Ketrika nosoratany nomenjanahary miaro zo Ivety na miaro nomenjanahary. Ireo amelona ny tantara Ny Ony, Daniela, Silvière Andrinatoandro. miaraka amin'ny Nambinina sy Gaston. Mpanadotosa Gaston Randriamanalina. Efa masaka angany sakafo ry anja. Oay, zaza tsy manisa faro any dada fa niveriko fa tsy mody atoandro dadako. Ohatray. Fa efa ho ritra aloha efa ritra dia tsy mety ampiana tsony Tsy maninona rehefa tsy misy ka. Za koa ane tsy janela fa hoe justaka zavatra fotsiny dia andeha ivelona any ampiasany. Mba manontany fotsiny asena mba nisy ambony ka iarindry mbola tsy nihinana akoroko. Fa nahoana aloha ny dia taraiky be toy izao ndry anja. ka zahary voangana teo kosa ny tonga ary dada. Ohatry? Ndrava tamin'ny 12 nge izay andrany. Ay. Soa aza mba mihitramo roa fa raha tsy zany tsy ny sakafo atoandro ako. Ay ve. Ary indiana ary zareo ty vary sao dia may ao Ay dada. Ahoana izay? Maninona maninona tsika raha mba maka mpanampy aza medaladala ry anja. Mpanampy atao inona? Dia anao inona fotsiny atao tranampy zany ianao ka? Ka manao raha indray kosa tsisy hoe diran'izany resaka hoe akamoana zany mihitsy Fa inona ndray ka? fa jere kosa nge zao hoe isa zany mba handry ny sakafo atoandroko rehefa taraiky ohatran'izao za vao mirava sa tadiavin'ny dadatsiana kanina zany. Ka zao ianao zao mahavita ihany kakapanampy ahony. Sady sao velonao fa hoe alailaina fahatany aiza ny olona ahandro ny sakafonao. Tsy mbola vola ihany koa moa no mivoaka amin'izany. Dada koa zany de tsy sy vola kely karaha mana olona amin'izany koa ve dia tsy hanana ny dady ampafiry ny vola miditra ao amin'ny orinasa koa nefa zany ka. Tsy mila beady valotra eo ianao mandana jereo zany vary zany sao dia may ao. Zay vao tsisy raisiny eo fa raha zany akapanampy zany aloha tsy mbola raikitra mihitsy ka. Zay fa alao andefa tary efa mifiry moa zao. Mbola nampitongizina anao ela be tany nefa dia hoe aka volany ny elanao teto. Ny olona veranga vela mitogaigo fotsiny eto sady efa noana be. Zafady kiry malalako fa mbola niresaka tamin'ilay zanako miala tsy fa tsy merina tsony Niresaka tamin'ny zanako ianao? Niresaka tamin'ny zanako ianao dia izany navelanao ny andro vasiko teto. Anomboka indray ianao sy nitoetranao ry mino efa niteny hoe azafadiko mbola inona indray. Ka ianao tsy inona masosotra ka. Aza mila vanio fa alefaso ny commande fa nazako ary zany efa noana be. Efa lasany ny commande. Ay. Ela be anao dia tonga dia izay tiako taona nalefako any. Ay tsy maninona ka. Fa zao ary mino mba misy resaka tiako atao aminao. Resaka hoe ahoana zany? Rehefa nietreritra ho aza dia maninona moa raha mipetraka any an-trano amin'izay ianao mino fa mba efa fiarahana matsira ny antsika fa efa rotona be zao kosa ve? Sady ataoko fa tsy misy tsony sakana fa ny vadiko aza moa efa maty raha tiako sady le zanona koa mba mila namana sy mpikarakary. Za verika to tampoka be loatra kosa ny ka eny zay aloha nieritreritro fa mba ahoana ny eritreritro io fa tapa-kevitra ny andriry mino manaikitra ny trondro ho aiza ntsony anefy efa ena vetranako iny avaliko ronika malalako mino koa fa efa maika hiadana anaty vilamilay be iondam-bola hoe asambarana zany toy ilozonao variana be fotsiny fa tsy valianao fanontaniako ka mieritreritra izay fanapahan-kevitry maloana an'izany fandriana tampotampoko zany ako. Rehefa tsy misy olana aloha amin'ny zanako dia tsy maninona tsisy olana zany ka. Fa raha tsy mety aminy dia avy alo amin'izao ihany ka aleo ty amin'ny sisiny aty ihany tsika fampitaritarika. Raha ny amin'ny anja zanako indray aloha dia
aza manafa zany mandamina azy ka efa homakomana azy zany ny etanao fa tsy hoeletsony ianao dia hifindrany aminay a. Eny akiry malalako a. Ohay, tonga aloha tady zany androany. Ndravalonga? Mba nody aloha kely mihitsy aloha androany fa mba tsy dia be asa retsy a. Ay. Fa zao misy zavatra hoanina anga aloha fa tena ohatra nona be mihitsy azy zany. Ranom-boankazo misy ao dia misy ampina mofomamy kely netiko izay koa ao. Ndrasy falaiko. Agny ana dia avelo anao fa sady misy resaka kely fanaovantsika mianaka e. Reto ary eto ny resaka dada fa miaino a. Ka zao ry anja. Rehefa avy nandinika sy namakafaka lalina dia nanapa-kevitra resy ny anambady. Ahoana tsara hoe ry dada? Zany anambady? Io a anambady ary inona zao matairandria amin'izany ka tsy zavatra tokony efa napozindri ve zany. Zany mba mila mpikarakara ry anja e. Ianao koa toraka izany kanefa fantatrao fa ny matiny tsy hiverina tsony. Za akory tsy misakana an'izay anambadianao na tsiry dada. Ianao ihany io fa saingo kosa ohatry ny hitako hoe mbola tsy tena tokony fotoana an'izao ka. Fa ahoana indray e? Ravina ny nanana azy ary dada mbola tsy nadio ve dia voaroa volana latsaka nge izay e. Fa dia inona loatra mamaika ny dada. Ohatry ny hoe tsy andronao izany na fatitesany eny ampiakaranao vehivavy afandray. Dia na ny sainao aza ve dia mba mandry amin'izany. Ny vavany manodidina tsy lazaina intsony. Inona indray zao mampitomany izany e? Ka efa mba nieritreritra hoe niovenao hatramina lasana neny. Mino afa vehivavinao efa mifanadala taminao fony fahavelony reniko no alainao vady eo. Ianao ngambary dada mila mpikarakara fa za aleo amin'izao tsy misy mahasolo ary tsisy hahasolony reny koa niteraka azany mihitsy na ovinana oviana. Indrindra moa fa hoe raha vaviny tsy mila fa aleo amin'izao e. Ianja miverena aloha ianao. Ianja Ianja, fa misy olana angaka indry io? Tsy misy akia. Fa inona mahatonga andry anontany an'izany? Ka tsy ohatry ho fahitako andry isan'andro gne fahitako andry androany e. Malomalo kendrika tsy dia hitana teny firy. Natao ampianarana aza atao hitako tsy mifantoko izany ndry. Fa misy inona akia? Zaki moa mba hazana fiainana fa fantatra nefa misy zavatra mahazo andry any e. Inona akia ny olandria raha tsika mama? Tsisy ninina kirina rindra fa malahelo aneny fotsiny a. Io ndraiky indriry anje. Fa maninona ho ara tsy makareti-po e. Mba halamino amin'izay kiny saina. Tady dio fa ola hiatrika fanadina-panjakana ny indry afaka volana vitsy e. Mba mifatoa amin'izay aloka. Tsaro fa raha mba afaka soma tsara eo any indry dia mba sambatra sy faly neninareo any amin'izay misy anazy any e. Dia mirehariahany koa dadanareo. Ka hitandry narindra. Ahoana ke? Hanambady ange hono aky dady. Ataova maditra koa akia. Zany e. Sahady ve ki? Tsy voarovolana ve ki izay raha nisy? Fa zany ho hanambady izy. Dia zany no mampalahelo mafy ahy io. Sady malahelo aneny ahy menatra amin'ny fiarahamonina. Mba enjana ndraiky izany ka. Dia mba iza hono ry kala ny vehivavy ho alainy vady a?
tsy haiko akia tsy mbola hitako sady iza moka izany tsy vehivavy efa nanitsakitsahany any tany ivelan'ny tany ihany e dia gagany amin'izany ndraiky ah e marina moa dia ahoana nefa ny eritreritry indri amin'izany ka ahoana ny hevitra indri afeloka izy anao an'izay tiany atao any a tsy manan-kevitra ny amin'izany a fa na zany aza ki mba mizaha amin'izay indri mifantoka amin'ny fianarana fa tsy hitahita kosa anie dia tonga amin'ny baka ry anjy eny akia afa ezaka zay ry izy mianaka mahaiza mifanaraka nareo atao trano ato ary mahaiza re mifanajy ohatra efa ezaka zahay ary ataovy anao sakafo fa mangatsika mahay mahandro kosa ty zanako atsiry mika ye za kosa aloha tsy mitokanjanako fa tena iny io ka talentany lovainy tamin'ireny io ndreniny izy io koa mantsy tena nahe raha hikarakara sakafo a dry ary angafoko sady indri nitolapetraka ty sotro tsy tiako nareo miresaka nyreniko eto am-pihinanana sakafo ary manomboka izao dia tsy ilaiko tsony koa miresadresaka momba azy atao amin'ity trano ity mizava to lasa marina avy alao aloha izy andeha any efitrany any azo amenatsiny izy aloha fa voaingana ihany koa ny nalasana andreniny miova ho azy eny ihany izy rehefa afa-tsony trariryneny io tsy zakako loatra mba hitany vehivavy tanitsakitsahany dadanao io mety ny atao tranontsika ange izy rine mety nanjakazaka ny tokantranonao tsy zakako rineny malahelanao loatra dia hitroatra mafy any efa tsy hitako izay atao hevitra hoe tena mba niovy dadany efa to ohatra ny efa tsy andry ny rinona fatesanao dia efa izy io manao ny ataony nya malahelanao maraina verangady efa tonga no hita aloha no mody fanina be dia tonga dia lasa mivoaka fa dre fa va ty sakafo maraina ho ny ty zanako toboko vavelianina ny to mijonjonjona fotsiny tsaharonao kely azafady ny fanira tsy rana andriniko a raha endry ianao dia nientana orona dia lasa mandeha any so anangarany eo tokoa izay vao ho lasa dalo eo matamin'iny anangarany atsoy asavy tonga eto fa mindra dia tsy hiala eto mazava raha tsy hoe ingiara-mikarainao mihitsy angany mandroaka eto eny e na androaka mo izy rehefa tsy sitrapoko ny hiala afaka ny aninona eo izy e zany va ny adalany ny teo maikamaika hitondra aty ianao ny haiko tsara fa tsy misy fitiavana ny dady izany e fitiavam-bola amin'ny be dehibe vehivavy maivandoha loatra raha ianao moramora kely ty vava tsy zazake loatra indri mihitsy any no ka zany ny marina e ho hitanao tsara moa izy io rehefa misokatra amin'ny masony dada amin'izany fotoan'izany ho fery eo am-bavanao daholo izany taim-bavanao rehetrarehetra izany ary mikisako sany ery andehanako fa marikiriko na mijery anao azy miala ho afa moramora ihany a mbola ho lavany eny fiarahana eto e behivavy izany raha zanak'olona mampiteha melaka mafy mihitsy ny vavany mandeha ho azy ho hitany ty kely izany fa mandra
tsika sindriry anja mba hiaraka anatitra boky any amin'ny biblioteka vetivety ka be ahidina rery ihany. Ndokia sady za rery ve no avelandry reto nefa be dia labe ireo. Otry fangaro to matahotra lehilahy. Mba menatra kosa kia. Miaiky andry azy zay. Ka manahoana hono ankizy orenin-kelindry ao zao Ao akia. Masorena be mahita azy. Ahoana? Tena tsy mahate hody mihitsy. Mba tia andry ve sa andry mihitsy tsy mahazoazo azy? Inona kiny ty eo Tsy misy olona tiany izany ao aminay. Vola sy fananany dada fotsiny ketrehany iny. Inona izany ny atondrika? Ho fongana tsisy ho raisinao tsony anie izany ny fanananareo raha izany no izy. Indray aloha kia tena tsisy an'izany ho fongana izany mihitsy eo Iady hatramin'ny farany Heveriny fa moramora ngany niariany dada sy neny an'ireo 4 taona teo no mitady amantana fotsiny izy. Izay mihitsy retsy aza mipetrapetraka fotsiny ndry. Za koa eto foana raha mila fanampiny ndry. Zay Misaotra kina rindra fa tena namany ndry Fa ndao aloha mba hiaraka hijery antsatonkalo sika roa amin'ny sabotsy Sa tsy mazoto ndry? Fa hatramin'ny loviana indray moa izany ndry ity no mivoaka sabotsy. Kialaniny tia kosa izany. Andeha fotsiny ndry sa tsy andeha Oviana kia izany namela ndry andeha rery izany Mandeha izany Fa tao taraiky be ndry izany ry anja. Ny olona ato efa noany ery. Fanga moa voatery miandry anareo fa afaka mihinana Manina raha tonga dia mihinana rehefa noana? Hatramin'ny noviana indray moa izany tsy hoe mifampiandrika. Ataoko tsy efa tahaka izany foana ny fahazarana tato amin'ity trano ity. Sady fomba vaiza moa tia Fahazarana taloha izany ry dada. Fony mbola sika telo mianaka niara-nipetraka tato dia za sy ianao ary neny izany. Dia manomboka izao asa mandany andro mifampiandry izany. Masotoana rehefa za tsy hahinana intsony. Efa voky sady mbola maika merin-desona. Ry anja. Hitanao izany ianao miresaka aminy arotr'izany. Tena tsy sililay zanaka ho asiny mihitsy koa izay. Hatramin'izay nahatongavako tato izay tena mahalana izay mianaka ny fanoto fa dia hitsoahany foana. Rehefa mba resahana izany moa dia manao teny anavina be izany izy. Zaho hono tsy ho tiany izany mihitsy. Aiza feka na dia ny miray latabatra amiko aza tsy ataony. Kosy. Mety mba nisy zavatra nahasorena azy angamba tany ivelany tany fa tsy dia fomba ny loatra ireny. Ny ianao ve moa tsy hoarovanao foana dia ianao ve dia tsy mahatsapa hoe hatramin'izay nahatongavako izay izy tena niova. Izany efa ny tenena ohatra ny amboalohany ndry miky. Hoe raha ohatra misy sorana amin'ilay zanakao dia avelao amin'izao ihany. Ka efa niresahako ane izy. Ka izary izay eo efa mba naneo fihetsika na fiteny kely ve izy nanehoany hoe akasitrahany toy ny fanohitra amin'izany mantsy no hitako sy tsapako. Aloha fa veriko resahana indray izy. Zaza mba mora resahana ihany mantsy izy ingy. Tsy ho tabatabaina be fotsiny izy aloha fa mbola teny eo am-panomanana teraka ny fanadinany koa izy izao Eny ary ho hitako eo indray ary izany. Ary mba andeha ho aiza amin'ity andro sabotsy ny zanaky ny maty. Sa rehefa niova reny dia niova hatramin'ny fandaharam-potoana. Sa kosa andeha monjy ilay vinantona mikaram-panarivo. Fa iza moa ny anao fa niova reny. Tokana ihany ny reniko. Any akoatra mazava. Ny akoatra izay mpanadio trano sy fitafiana mikaram-panarivo. Ary inona moa tokony hidiranao amin'izay alihako tongotrongany andehanako sa volanao no laniko any. Akombona vava? Ovakeko vavany ity mipetsipetsiny io androany. Ety tanany. Alalana vaiza moa ny afahanao mikasy tanana.
zanaka ho asa inonao tegatra nga le raha matoty mampitandrina anao amin'ny fiantsika ao ary avelao ny tenako fa za tazomina mafy toery kialaratsy ao andehanako mbola ho azoko ty androany ary mafitanana koa le zanabaratra iny zany raha tsy narary mihitsy ny tanako ny tazomy mafy teo ary tsara ihany nandehanany ny voakany ka mika koa tsy ato fotoana tsara sy malalaka zao isafanandreo taratasy ny trano sy ny tany rehetra mino afa maromaro izy eo raha izay ny tany sy mika izay ny aty andreny vohitra sy ny any ambany vohitra mangony fotsiny ny orinasa dia ho tafindriry mino raha vitandriny miketrika andreo dia hiala maina eo mika nanantena ny fitiavandry azy aleo tonga tomboka dian'izao ny fisavana sao dia verina eo ihany ka finy ty malasa sainanao romino ary lasa iza foana koa ianja no to mbola tsy miditra ny trano ihany nefa hoe tamin'ny maraina ny ala teto ka lasany amin'ny mihitsy iny zao ny saiko hoe lasa izy ary ny zazy iny tsy niteny tsy nivolana na izy ny ala teto fa dia lasa fotsiny zany ve mba nanontany azy zany efa tsy nasiany valiny akory ahatray marina tena me maditra mihitsy le zanakory mika aleo fa ataoko mahita iny raha tonga eo androany tena efa mihamafy loha mihitsy mantsy izay mihitsy anie tokony ataonao ohatra amin'izay fa tsy hoe arovana lafy izao izy arovana foana ko aiza moa ny tsy ampivoana azy sady tsy efa izany miditra izany koa le izy ianja fa taiza moa ianao zao vao miditra ny trano ty tena zaza maditra tsy misy lany azy mihitsy taiza ianao savona ny antsika lela tany andray kosa ary dady inona kay fa maninona kosa ny tsy avelanao anazava akory efa tonga dia mamono ohatrano inona mbola zavaina amin'izao tsy fantatrao akory hoe taiza marina dia mbola nadio tena ninona indraindry efa hita miariary izao ny ditra dia mbola mitetika enana maro tena eo ihany ty tena zaza ratsy taizandreniny mihitsy ka zao ve mpanitaizanandry mino ary mika efa nandeha nampiaraka tany io aizako mialy eto maraina dia tsy mody raha tsy arivo mety mihitsy nangina eo ianao hita fa ary efa nimpiry moa anyteny ianao tsy hanontonina andreniko atao amin'ity trano ity ny fitsianao ato koa mampikorotana anay mianaka ohatr'izao reny ianao tsy tato ny lamina tsara ny fiainana izy dady fa amin'izao makaleo ana ny mijanona atao trano azy tsy mba hitako fifaliana izany mihitsy fa fahasorenana sy alahelo lava izao ary raha mbola ato koa io vehivavinao io ry dady dia aza manantena ho tafapetraka trano ohatra ny fanaoko taloza antsony koa ianao orianja mpamosavy ny fieritreretako an'io maninona mpamosavy noho ny fisiny io nahafaty andreniko izay fa ho any any efitranoko ho isaky adiniko aza esana saina koa re taiza na inona ataoko rehefa mivoaka azany fa tsisy idiranareo hitanao zany hitanao amin'izany tsy fitiavanay mibaribary aminao tsara izy izay sy manina koa aloha ianao andreny taratasy reny efa tapitra ny zavaiko avokoa ny tato trano fa tsy nahita savy tsy ato ny napetrany dia aiza nefa ary misy mbola tsy voajeriko kay le vata sarena kely amin'ny efitranony anjy iny toa ny hidy le izy tamin'izany jery tao dia mety ho ao ve ary mifanalahidy ka dia aiza ny toerany mino mantsy fa tsy mikambana amin'ireo fanalahidin'ny trano rehetra ireo koa raha tsy adalako moa izy koa ianao tandrefaka an'izany aleo raha nga ho karohanao ary inona hono ty mampiteny rery ny mpamosavy
samy eritreritra nitetika melezana andray. Tsy misy mitendrery zany hoe mihira ary na moa nataondry eo Miainy miranao ka. mandehana aloha ndry mandeha metsena androany rehefa tsy mianatra ihany fa za io manao tsy salama. De raha tsy handeha fa nga moa za piasa no baikonao e. Sady tsy mahalala ny fandaharam-potoanako akory. Fa za mandeha isan'andro reny zany piasa kelinareo Fa mieritreritra no iza indray moa ianao ato ka. Dada ny manajanaja anao fa amiko ianao de piasa mihitsy a. Akombona vava Mpanadio trano, mpahandro sakafo, mpanasa lamba. Inona daholo ny asa tokony efa nataonao tato hatramin'izay. Tsy piasa ny filazan'izany. ka andeha ndry sa tsy andeha izay fotsiny. Tsy handeha. Efa nolazaiko tamin'ny dadanareo hoe tsy salama ka velao izy tsy nakanina zany rehefa tsy andeha ndry. Iny reo mivola de mandeha ana. Mbola andamina efitrano koa e. Mandeha ana ma fa aleo ataoko. Araingina fa taraiky ny sakafo de memeno indray dadanareo. Lasa hitako ihany na dia ny zanona fenina mafy aza tsy mahalala mino anga eto ampelantanako daholo ankehitriny ny fananana rehetra. Miresaka an'ilay namako iny sisa mifamindrana izay tsokosoko amin'ny anarako. Miaritra kely sisa kia tsy ho ela dia lasa pahanefo efatadazy ndry. Ary ty mafalifaly anao zany raha tsy merery mihitsy marina. Ay ve nareo mianaka e. Ay ve nareo fanakasezy andratsy fa ambariko ny sakafo e. Ary nga moa tsy marary indray nito lasa navidrika be tampoka teo e. Marary? Fa marary iny ianao ro mino. Fa nga moa tsy zany le hoe efa fantatry dady. Tsy azoko mihitsy zaza anaovanareo sinema Tsy nahalan'izany ka. Fa manino ianao tsy niteny tampoka rehefa marary ka mbola mamony tena manao raharaha ihany. Ka loako fotsiny eny otra navesabesatra tamin'ny maraina iny. Amin'izao efa tsy maninona ka. Mba hafa koa nareo Ianao aza nilaza fa efa fantatry dada hoe tsy salama ianao dia izany no nandrahanao any an-tsena. Nampananteny ianao fa ho alaminao ny efitranoko nefa tsy nanao akory ianao fa voamaika ary nikorotana be le izy. Ka efa hoe narary kosa ary ny lohany fa hianja koa ty. Ataovy sakafo fa mangatsiaka ary. Loza marina. Ay tena diniko ny nandamina ny efitra ilay kaladala io. Faly fotsiny naperinandreo atota taratasy be dia be. Tena mila mitandrina aso efa farapara ny voamondrana. Efa vonina tsara ve ndry hiatrika fanadinana? Za ke ohatry ny matahotra izany. Efa ny manatry ny ela ve aky dia tsy ho vonina. Ary aza matahotahotra izany fa tsy misy zavatra tsy mbola natao izany any. Matoky tena mihitsy akindry ity ka. Hitandry tsy hoe matoky tena kisa za fa manambony moraly Odry, inona indray zao mampisento andry amin'izany? Tsy izany aky no mampisento any. Malahelo ny aminay raha mba teo mantsy izy tsy azo malamina mihitsy hoe andeha anatitra. Ny andro toy izao mihitsy ny mampirongatra indray mitahiry-pahatsiarovako azy. Tsaroko tsara fo ny zanaka BPC. Tsy adinony mihitsy isaky ny hariva ny manao vavaka fohy mankahiry isan'andro. Izao no hidata fa tsy mba manontany akory hoe manahoana ny fianarako. Tsy tsarony akory hoe hiatrika fanadinana ny zanany amin'ny alatsinainy. Hafa ihany akiny eny aoka k'izay anja. Aoka izay fa za mbola eto no anandriako zany
Fa hitondram-bavaka andria fa aza manaky aza maisasana amin'izay ataony dadanareo any izany akiloha fa ny fanadinana trehany izany ka efa niezaka tsy rarahany izany angetiana rindra fa tsy mety an'izay matsapa tena mirery mihitsy tsy rery izany kindria za mbola eto mivava foana dia ataovy tsara ny fanadinana fa rehefa afaka indri dia gaga izy aroka moa izay fa aza simbaina amin'ny ranomasy ty endrika mahafatifaty kely ry kosa mahasosotra ka hita fa zaniko ary andao aloha hialahetaheta kely fa mafana be zany andro izany ka andao ariko indry miantoka androany andao akiva indry koa zany Allô maheno ve allô mba ratsy koa zany rezoanareo zany rery ka maheno maheno e mino kosa aloha fa ilaza vaovao tsara ianao io ka ho ratsindray ary ve ny tianao ka inona rono e milamina tsara vely ny tokantranonareo ao tena diny tanteraka mihitsy erikely rehefa lasa vady mpanefo no miniko tsy misy an'izany rery tombotsoa antsika anie nanaovako an'izao sa tsy vady indray koraha efa manambady ady ahoana ianao tsy inona tsy hitabe eny ihanyko aiza vera ngaka na miantso aza tena tsy tia alala mihitsy ohatra mitady okizy maninona ianao mba nampanantena hoe andefa vola matetika ho azy nefa tao tsy hitakory ze eo tsy indroa ihany nao mba nandefa izany lery minao ty efa tsy misy ahodina mihitsy ny afera zay efa tena mihitsiko tsy misy azo atao dia avila okikina ty zany le bandy ohatra ny tsy milama kosa rangamy fikanareo tapitra veloha ny tatasika lavabe anao ka zaho amin'izay ary miomany ianao dia midina ty an-tana amin'izay hanampy ahikarakarany aty efa azoko daholo anie nytaratasy mikasika amin'ny fanana miky efa niresaka tamin'ilay namako aho mifamondrana azy amin'ny anaraka faran'izay aingana efa ho antsika tsy hoela lesy ny tanàna oay izany ve kiry mino malalako tia kosa izany fomba fiasandry aingana be izany sika indray tsy milona amin'ny ela be izany fa ny olana neky dia inona indray le vola ho ataoko saran-dalàna makany tsy ananako za fa nikozy andrio efa maina be mihitsy tsy soraisina mihitsy ay ve zay izany ao fandefasako elahy za mihitsy aneny tsy avoizako andrity dia mba ataovy misimisy rehefa mandefa ary moa eny ary zay rehefa veo alefako ary ndi voaka nga no zany to mimakomana voamaray ie misy zavatra o jereko kely zay ay ka tsy andao zany hiaraka fa zako ne tsy miasa androany ka aleo ho jereko rery fa reraka ianao sady tsy mba misy fotoana iarahanao sy zanako io mihitsy anie zanony eto aminay to rery mika aleo za rery any nivoaka sika roka tsy mba manana fotoana mba iarahana mandindy mihitsy andao rehefa manaraka manokana fotoana ho azy enao ty koa mba sarotra tenenina efa hoe tsy mbola fotoana natokany hitsangatsanganana ho azy ao aleo amin'ny manaraka ka zay fa lasa fa mba andeha ho aiza hono ty vatinareo ny tao jerijery dada enao ty ry anja mba hatsaro amin'izay ty fahakalana ho amin'intsika fa sanga moa mankahala azy be fatany tsy tiako fotsiny ny fiarahany mitoetra amintsika ato dia izay fa ahoany fa dada fantatry dada moa fa milatsinainy izao mibaka oay ay ve dia maninona ka dada kosa fa ngadinony dada fa hanalabaka amin'ity ne zay ay tokoa moa ataovy tsara zaniko dada kosa raha ngatsy miraika mihitsy tsarony dada moa tamin'ny zananao fanadinana BEPC
aiza kory ry andro no atserovako n'izay rehetra ny seho efa taona maro tany a. Tadidiko ny eny tamin'izany andro izany nety le ry tahaka ny hoe izy ireny mihitsy no andeha hiatrika fanadinana. Menatra kely ery tamin'izany fa nateriny hatreny ambaravarana ny mbola noroany. Fa dada misy fangatahako izay. Hoe ahoana indray? Ndao mba hiaraka hivavaka isika amin'ny lahady. Ry anja, mbola tsy fantatra izany fa za mbola tena be atao beko. Ary mandehana amin'izay aloha ndry mivoaka ny hevitra fa mba akaina kely aloha e. Tsy tiako hisy anabataba mihitsy aloha ka. Mandehana va? Dia ahoana ny atao Romino a? Tsy lasa tsony aloha raha mbola hitokantrano ela be mbola hitoy indray izany ny fiafiana. Ka tsy mbola misy azontsika atao rery a. Raha tsy vitan'ilay namako ny taratasy rehetra. Efa lasa ny any daholo e. Zaza vao avy nanatitra azy mihitsy io. Koa maninona nefa raha saina fangianiny e? Ampitomboina ny volamena azy. Ko raha tsy vita amin'ny vava-tenenina fotsiny izy io. Tsy mora ny hery ny manao an'izany. Tena mila fitandremana tsara. Raha sanatry tratra amin'io ane ka tsy misy afa-miala na za na izy na ianao e. Mba le fahasolavitra aloha ny sainy. Sainao te higadra? Ka amaky hiadana kiany tena marina. Efa ela loatra ny afiana izay. Ka mandrasa kely ary. Ohatra ny hitako eto sady ny paozin'ny zanak'iramika maheno hoe lasako ny fananany rehetra. Tsy hahita lazaina fa hitomany hidradradratra iantso mamany pasana. Ese, tirainy moa angamba mety ho tapaka lalandra dia ho faty eo ny eo koa. Zany ny elehany rehefa maty be vavy loatra ka. Ny vady tena tia teo nisy, tsy ratsaina. Fa mbola nilozana nanenjika hafa ihany. Zao sendra mahay azy. Aza mbola misioka aloha e. Fa ahoana aloha ny vola ampiasaiko e? Ny hofa-trano sy ny sisa. Fa inona mampanahalay e? Anjarako izany. Ny ataonao fotsiny dia manaraka an'izay toromarika omeko. Fa tsika aloha mila mitandrina ihany mba tsy ho tsikaritry ny ray amin'izy mianaka. Eny e, hiafina foana aloha sika arak'izay azo atao fa mba ataovy matevitevina ilay makaty amiko sady efa tsy hiasa ihany ve? Inona no ampiasaiko? Ary ianao koa aloha mba mahaiza bitsitsy e. Aiza ve ka vola be reny no meko anao dia mbola menimenina ihany. Tsy mba mahay mitantana mihitsy. Ao rehefa hiezaka hitsitsy amin'izay Soma tsara ihany fa fanadina. Isorako Andriamanitra fa mba nisy tafiditra ihany ireo zavatra nianarako mafy. Toa mba misy fanantenana kely ihany ato anatiko ato. Dada moa izany dia tena tsy niraharaha mihitsy. Nanana andro niarahana nitsangatsangana tamin'iny izy ny andro voalohany tamin'ny fanadinana. Fa tsy mba nieritreritra akory izay mba hirary soa. Mampalahelo ahy mihitsy ka. Izy manantena hoe tena tia azy ny vehivavy iny dia manana izay mahafa-po azy ery. Tsy mahatsiaro intsony ny zanany. Sao tokoa ve izany ilay hoe kambody velo indray? Soa aloha fa nisy anona rindry. Manohana hatrany ny namako iny. Tena namany ny tovovavy iny ka. Ary tsy mba manary amin'ny sarotra izany mihitsy. Solon-drahavavy tsy mba nananako. Matetika mahatsiaro an'iny rehefa ilay izy mananatra kely iny dia nenina petraka anie izany. Ary manina tokoa moa raha atsoko marina izy dia mba miaraka mivoaka mandehandeha any izay roa Za koa leno mijanona ato an-trano ato mihitsy ka. Aleo izay mihitsy no ataoko.
mino kosa fa ampy anao andro vitsivitsy aloha reto voly reto a. Ie, ampy reto ka. Fa ny hofatrano zany ahoana? Mbola hoalana amin'reto indray ve? Anka efa voalory izany mipetraka fotsiny anjaranao dia ny trano rerihery mba halaminy fa jereo any ity izy raha tsy ambony ambany nefa ianao olona tsy manao inino io dia trano avy dia tsy voalamina. Androany andry ireo ny tsy vita fa ohatra ny mararirary be koa ny lohako izany dia kamo any etsika. Dia ahoana aloha e? Tsy mahatsikaritra ve ny ao an-tanàna amin'ireto vola be mivoaka ohatran'ny reto? Izy ary manome andreny ka ianao anga ahoana? Tsy azo koa izany. Koa raha tsy lehilahy averana izy no hanome an'ireto vola be tsy toko tsy foroan'ny reto. Tena tsy matoky anahy ve lahy e? Efa hoe izy ho any manome andreny. Tsy hainao marina. Izay lazaiko rehetra anie dia menomika e. Hatramin'ny finday raitra be vao nomeko anao iny. Mbola izay miaraka mividy an'iny. Dia ahoana marina hoy izany? Tsy any aminao intsony ity. Ialahy ve ahoana e? Lazaiko hoe veriko. Mino ahy iny amin'izay rehetra lazaiko e. Tena miaiky anao ity aka. Mahery ndry. Fa maninona aloha raha mba mandeha mivoaboaka kely tsika e? Sa ahoana? Fanfindry mody. Sao indray hariva be ka ho tratra ny fanontaniana be rehefa tonga any. Hariva mihitsy re. Mika iletsy aho e. Hariva iny vao mody ao. Miezaka manao tonga alohan'ny fotsiny aho dia tsy misy olana. Ndao ary e? Dia ho aiza nefa? Ka tsy aleo ve mandeha misakafo any amin'ny resto e? Sa iza no tianao? Izay mety amindry dia mety amiko ka ndao ary e? Indriny mitondra e? Ny veriko fa tsy handeha koa indry dia saika lasa. Andray, manahoana aloha kindry miarahaba ve kitsy vita kory dia Bonjour. Ka ela be indriko. fa za tia moa ka impirina metrapetraka indry e mba taraiky kely fotsiny veky izao dia ka ho aiza ary tsika ty e? Mbola tsy hahintsy aloha hoe ho aiza e. Ndao fotsiny aloha dia 8 heures ihany izay aleka. Fa roviana oloha kely mivaly ny fanadinana. Tsy manana ambara amin'izany ary kala aza maika rehefa hivaly foana io e. Ka za efa mitaintaina sahady. Andao isika sindrimba hitsofoka atao amin'ity resto ity. Efa mba ela ny nanirividitra tato fa tsy lasa mihitsy. Toby olona be ne izy izany e. Aiza ny ipetrahantsika sindry ato? Tsy aro eto amin'ny sisiny eto? Tsy maninona ka eo ataovy ny komandy. Rikako fa tsy mino ve itsy tazako misakoroka amin'ny lehilahy etsy ampita etsitsy. Inona ny atao andriky? Ianja, mantana indriny za fa inona ary tia mahavariana indry ity e? Mino. Tena izy aky io Mino izy. Dia aiza izany? Mino aky Ay tokoa moa mbola tsy nilazaiko andriny anaran'le vehivavy, le vadikely ny dada aky itsy ampita itsy izy. Aiza ary izany? Io misakoroka amin'ny lehilahy io ve? Ieno Fa ahoana koa izao ry anja? Izao izany no ataony aty ivelany atyko. Mety tsara vela tsy maharikoriko amin'ny dada fotsiny rehefa tonga any an-trano. Aritako ange izy ny lasa mazoto mivoaka foana tato ato izay e. Koa maninona raha andao anatona ne? Kalma alondry. Tsy mety izany. Aiza moa ny finday ako teo? Ty, aleo alaiko sary. Zay. Dia ahoana? Ho aseho any amin'ny dadanareo izany iny? Kalma ho andry. Ndao hiala tato fotsiny fa sao dia ho hitany io.
Tena reraka zany. Efa misy rano mafanandroko ve ro mino a? Mino a? Re? Finona koa ty matory sady nefa andro vao takarivo ty. Marary nga? Ianao efa tonga? Vao tonga mihitsy io ka. Nanatongavako aza to tsy hainao akory fa tsy salama nga sa? Salama re izy ry dada fa mety reraka fotsiny a. Sa tsy zany ry mama mino? Be natao be androany e? Zany mihitsy ka. Somary vizana kely ahy e. Nanona manandranao aza tsy vitako tsony. Aleo aloha namboarako vetivety e. Enjana be kosa angamba izany korsa vita androany izany matoa maromaro mihitsy a. Aizany tsy hitambatra ny arirahana. Efa vita kao renirano ny dady e. Mahafinaritra ery zato mahita anareo mianaka tsy mifamaly-tsony ato trano ato ka fa inona nefa ilay tena ninjehinao tany ivelany tany dia tena torovana toy izao ianao e. So mba afaka hifanampianareo mianaka ihany. Hita ho ary dada. Tenino dia ampiako mamy e. Amin'izay koa sika mba miara-mivoaka any fa indraindray dia izaho irery no mijanona ato tsy mba misy namana mihitsy. Anka tsy dia misy zavatra hoe inona nefa izaho mihitsy ny mora reraka e. Fa niditra hopitaly ry mika ny zanaky ny kozinako a. Zany? Dia tsy maintsy mba mikarakara sy mivezivezy eny manampy azy. Fa misy inona hono? Ny olana anie dia eo amin'ilay hoe resaka vola e. Manano tena ho azy raha vaviko izay dia ary somary sahirana ara-pivelomana ry zareo. Na nividianana fanafody ho an'ilay zaza aza tsy misy. Zay ve? Raha izany indray tsy olana ka. Vonjaina koa ny izany ka aleotsika miantoka ny fitsaboana azy. Raha ny tokony izy ary dia miaraka eny daholo sika nefa aty tsy afa miala amin'ny asako. Be mpiasa vaovao tsy maintsy mbola raha maso akay koa ny ao tsinony. Tsy maninona re izany. Ataovy ny asanao fa vitaiko ny eny e. Indray izany lainga ny lera matotsy vaniny ity. Mitady hevitra kana amin'ny volan'ny dada fotsiny. Inona re no ataoko e? Ho banikako raha izao no mitokona arina. Fa ahoana ihany ilay taratasy ry mino a? Ka io mihitsy anie manahirana eto izaoko. Fa ahoana e? Mampifilafila be hono ilay olona mita an'ilay izy e. Nefa dia sonisy cachet sisany tsy ampy. Mitady vola be hono ry zareo. Fa ahoana koa ary izany? Fa angamba tsy efa nomena ilay olona fantatrao ny vola tokony ilaina rehetra e. Eny efa nomeko. Ka mbola mitady vola ahoana indray? Efa nomeko tokoa saingy tsy tonga tany amin'ilay olona hono ilay izy. Nisy nanan-kepoka izany ilay vola e. Nefa raha tsy misy an'izay sonia izay dia zava-poana. Dia mila manome vola indray izany ianao. Fa ianao ve aloha dia tsy mahita hevitra mihitsy rehery a? Nahita fikanakana vola tany amin'ny mika ihany a mantsy. Saingy toa tsy afenao an'ilay vola matapitra dia davin'ilay olona. Tsy vita ny tenenina fotsiny mantsy izy ity hoe manome vola indray dia izay e. Aiza ary no ahitako vola aminao e. Sao adininao aza fa mbola ianao ne miantoka ny vola ampiasaiko ry mino e. Ka maninona aloha raha mba mitady zavatra atao rehery a? Tsy ahavaolana amin'izao izany ry mino a. Ny olana aloha izao a dia ahitana farazaingana n'ilay vola tadiavin'ilay olona mba havitana n'ilay taratasy. Ka aiza ary ny ahita e? Fa atao inona fotsiny ary mika e. Ataovy izay hanomezana anao an'io vola tadiavin'ilay olona io. Efa fara ange sisy io ry mino a. Tena efa mila ho lany lainga ary hery a. Fa eny e, aleo indray aloha ezaka dia ho hitantsika eo e. Mbola tsy tonga ao anga dadanareo? Atao inona? Ho fanana lainga mba hahazoana vola? Moramora kely ty vavandry a. Sady inona nefa nidirandry amin'izany? Fantatra ange fa tsy misy marary eny amin'ny hopitaly izany akory e. Fomba entinao hakana vola miraiko fotsiny izany. Asa nga dia atao inona loatra dia mahavita maniry olona rary mihitsy raha matora an'iny. Efa hoe tsy misy idirandry ho any amin'izany.
dada no azonao ampiasonina fa raha zany indray efa ela ny nafantatra ny teti-dratsinao a. Vehivavy maty karena tsy misy fotony. Dia inona indray izao ny lainga manaraka? Marary be mihitsy moa izany ny fon'ny zanaky ny maty fa tsy mba mahazo vola betsaka avy amin'ny dady ô. Ndrio aza mieritreritra no amboniko izany ato dia aza miseho amin'ilay fa maty ravina. Finin'indray izao tabataba izao e. Aiza ve ka hatrany ivelany ihany maheno mahamalala menatr'olona reo ka. Ka ny zanako ihany io ko mba nasaiko namana ny ranonao izy dia be famaliana be. Za zao vao tonga avy any amin'ny hôpitaly. Mandaina ranjo aloha ataovy izany ka nanahoana izy eo? Efa hoviana koa ny vita ao ny ranon'ny dada fa te hampitombo resaka fotsiny koa ty ramatoa ty. Ka indreny tsy miteny efa vita fa tonga dia mamaly be ohatran'ny reny iny indreny. Mbola ao izy ao e, mbola tsy salama. Mitombo indray aza ny onanako. Zay, fa ahoana e? Toa hoe misy zavatra ao alàna hono ao amin'ny kibonao dia tsy maintsy hididy. Nefa lafolafo ihany ilay saram-pandidiana. Eo Moromika, mba ataovy re izay azo atao fa ho fatany ilay zazy. Raha mbola afaka miantoka ihany tsika. Tena enjana izany ry mino a. Kanefa dia ho tsinika ao anatrehan'Andriamanitra raha toa ka manana nefa tsy mba manavitr'olona ka. Raha mba misy ihany reny azo atao e. Miandry an'io voalohany izy sisa dia atomboka ny fandidiana e. Eny ary, omentsika fa tsy maninona e. Fa raha mbola misy koa ny lany vola aoriana ity dia ny tsara angamba mangataka fanampianany amin'ireny mpanao asa soriny ka. Tena tsy vitako intsony marina e. Efa mba nanao izay anjara tandrify isika. Ry dada, sao dia mba efa tsy rariny intsony kosa e. Nahoana izany dia ianao daholo miantoka an'izao rehetrarehetra izao. Fa angaha dia tsy misy fianakaviana mihitsy zareo. Maninona raha avela ho anjaran'ny fianakaviany mitady volany amin'izany? Mba hain'ny olona re ty ry anja. Sady efa niteny aho hoe amin'ity sisa ny manome fa ny fanafodiny ny aorian'ny fandidiana dia efa tsy anjarako intsony ka. Misaotra betsaka indrindra re Mika. Misaotra betsaka amin'izay efa vitanao rehetra. Ka nanao ahoana? Mba nanome ihany ve izy tao e? Ialahy ve ahoana e? Milo ve ny maka dia tsy azo e? Efa vonona ty daholo ka. Fa ity kosa sisa ny mahazo betsaka farany a. Efa niolaola ary zareo tamin'iretoko. Ampahafiry ny vahotabiaviny reny. Fa ahoana indray aloha no nahazahoana an'ireto e? Lazaiko hoe hodidiana ho ilay zanadra vaviko. Maherindrika miaika zay. Mahavita mamorona sy maniry ny tsy misy mihitsy. Za kosa tsy maniry ny arariany zanadra vaviko kosa aloha a. Fa hoe mba mila mahazo vola dia nataoko fitaovana aloha izy e. Raha tsy nisy an'izany angaha hiverinao fa nahazo an'izay ilaiko a. Marina izany e. Ka inona indray ary no atao manaraka e? Andao aloha hiaraka anaty trano reto e. Mandeha ihany ny fotoana. Mila faranana amin'izay ny ty resaka ty fa ela loatra e. Raikitra re. Andao fa za koa efa te hiadana ao anatin'ilay vilamilahy be sy tatana an'ilay orinasa. Allô? Tena tsy afaka mivoaka androany angamba lezy a. Misy vahiny ato. Misy namany anja ho avy eo dia mahakamo be raha andeha hivoaka ako. Sady Mika tsy miasa an'io. Ka tsy maintsy mody miantsara velantsika kely aho an'io. Izay efa miantso ihany amin'ny fotoanantsika manaraka a. Bisous elahy. Dia mihevitra tsy hisy aheno izany. Ese dia tena diso tetika eo ianao. Hiverinao ho jamba ny fitiavana toa ny dada daholo matsy ny olona. Aleo aloha mody tsy taitra. Mbola matory nga dahalo? Fa inona koa ty misososo ty e? Tsy mahalala fomba. Oe, fa lera matoty ve mivika e? Ato an-dakozia koa izany dia mbola andondona ihany. Ohatry ny olona tsy ampy kely. Tsy haiko izy na efa taitra aloha izay fa jereo ao e. Loza marina raha mikala raha tsy ny anjoko teo.
tsy izay vo tena ho tratra. Za koa ne tsy mitandrina mihitsy. Dia raha ity ka imika mihitsy niditra teo dia ahoana? Amin'ny sisa rangany tsy atao tsony. Manahoana dada? Salama ka. Misy ilanao angano dia tonga vao marina aty anefitra aty mihitsy. Misy vaovao ry dada. Ay, Mivaly mibaka. zany dia nanao ahoana izy tao? Afaka soma tsara ry dada. Sady avec mention mihitsy a. Tsara kosa izany ko. Arabainy izany zanako izany a. Misaotra dada. Misaotra anao ihany koa fa raha tsy teo ianao tsy misy izao. Misaotra anareo sy neny fa na dia efa tsy namantsika intsony azy izy. Hitako eto ny hafaliany mahita afa-panadinana. Inona atao loaka fa andeha tsena e? Adiniko marina ny teny fa misy namako ho avy eo androany a. Ay, ka manintona moa izany raha miaraka mandeha miantsena nareo e. Ry dada, tsy mazoto hivoaka any a. Sady angamo izany anjarako e. Taoko tsy efa io ny mpanao azy. Sady za koa mbola andamy manevitra any koa e. Ho tonga eo manko ny narindra. Izay fa lasaka. Aleoko andeha irery amin'izay vetivety e. Dia tandremo sao adininao fa miampy ray izany tsika androany a. Aendry. Mandrosakiana rindra. Aza miafahafa fa inona ary ty? Indro io kely. Manahoana daholo nareo? Salama izay ka. Tonga sao aty aminay e. Misaotra tompoko. Izy akiny dadako a. Dia izy no mino. Izy no renin'ny anjakia. Faly mahafantatra tompoko. Faly mahafantatra anao koa? Izy kosa ny narindra namako ry dada. Izy ny tena solon'ny neny mba mananatra. Dia faly mahalalana koa izay ry narindra. Dia misaotra indrindra tsy nisolona ny teny an'io zanako io. Tsy misy fisaorana rery dada nianja fa izay tokony nataoko no nataoko a. Ary avy manantona amin'izay fa efa reto sakafo e. Avy fa reo aloha no masaka mba hanamarena an'izao fahafahana reo fanadinana izao e. Ataovy mivavaka ry anja. Andriamanitra, misaotra anao izay fa nomenao tombonandro nahafahana mbola miaina indray. Misaotra anao ihany koa izay fa noho ny fitantananao dia afa-panadinana soamantsara. Mangataka aminao izay raha io. Mba mio fahasalamana lalandava dada ahafahany mamelona ny ankonany. Sokafy ny masony sy ny sainy mba halala ny ratsy sy ny tsara manoloana azy. Manolotra vavaka manokana ihany koa izay ho an'ny neny. Na dia efa tsy atao anivona intsony azy izy no nietraketraky ny hafa dia mba omeo azy raha eo amin'ny fahasambarany fanahany mandrakizay. Apetraka eo am-pelatananao ity tokantrano ity. Ka esory lavitra anay izay mikasa nisy ratsy zepy tsara velatsy. Ary angatahako famaizana mafy avy aminao. Tsofi rano ary izao sakafonay izao mba hitondra hery sy fahasalamana ho anay. Misaotra raha io. Amen. Mazotoa daholo re. Ie, mazotoa daholo. Mba hienjana koa ny vavaka nataondry teo iny ka. Za kosa kia tena mivavaka amin'ny foko amin'ireny a. Tsapako aloha e. Tena maniry mahafinisa rano ireny ke za e. Amin'izay io mba miala ato any. Ity aloha ivaravarana io e. Fa hitako tsy nahazo aina mihitsy aneky izy ny haino mivavaka lava reny be andry teo iny e. Ary nga tsy hitandry izy tsy nahina tanina teo iny ka. Fa zany hoe ihany fa ilay fijery ny avonitra teo koa mba ratsy. Mivandravandra ohatran'ny reny inony reny. Amin'izay indray dinihana ambony ambany tsara.
olona zao hoe ndry vao hitany dia tsy hijerijery izy Fa na zany aza kia fa mbola tsy maraka ninninina mihitsy zany izy io amin'ilay moramora aloha sao misy mahenerikala hatreo aloha mbola tsisy maharaka. dia ahoana zany hijanona amin'iny fotsiny zany rehefa tsy hetsika tsony soa aloha ndrefa maina ohatra ny am-boalohany. Kalma fotsiny ndry fa izy no andrasantsika hetsika voalohany. Teneniko meloha eo ihany ndry mikasika an'ilay Anja, mba voakely ny aloha ty vetivety ho avy rery dada mandroso. zao efa mba niezaka ianao tamin'ny fanadinana dia mendriky ny azo fanomezana ka ty misy zavatra kely afa-ty aminay Ino tiry dada? Afaka sokafako eto sokafy Oe Oay solosaina misaotra betsaka ry dada. Tsy arery ty fa ho andrikorina rindra. Teneny fotsiny ary efa milindry. iny kosa aloha dia izay fanarahanareo any zay fa hitsotsotra kely aloha Manao zavatra nga dada? Tsy manao ninina ka misy lanao anga Misy zavatra ohatrany tsy mety ilay ordiry dada. fa tsy mety ahoana koa ny simbana sahady zay Tso mety nisy voakitiko tsy nangamba fa ohatrany tsy mety miala mihitsy ilay zavatra io. ao jereko Tiare ary lasa izy mihina. mama ho afa mba manajandry olona efa tenenina foana anao dia mbola manao ihany lasa nandeha mivoaka any izy Tena lasa mazoto mivoaka mihitsy inge izy iny tato ato izay. Manahoana hono ilay marafy? toa ohatrany tsy niresaresaka an'izay tsony izy za koa ohatrany nanadinina ny tany azoko. Ay ve fa mbola mamerina fisaorana foana aloha ry dada amin'ity fanomezana raitra be ity tsy misy fisaorana re tena tsapako mihitsy nefa nisy elanelany sika mianaka teo aloha teo za koa moa tena repotry ny asa mihitsy amin'ilay voanandray mpiasa vaovao dia mbola manaraka ny dralahakaiko rehefa tonga atao trano indray dia tsy hanay nigidrakidra lava anareo ka aiza moa ny izy fotoana mba ho antsika mianaka mihitsy. Ka eny ry dada raha mbola mijanona ato dia tsy hisy tokantrano sambatra izany ato fa maninona koa nefa raha isarahana any iny sady olona tsy tia ny dada akory ve fa tsy tia ahoana indray tsy tia avy izy dia nanaiky hipetraka aty ka aty amin'ny dada misy volako raha tiany ve dada dia ho ampirafesiny mba hatongava saina fa efa hitsahan'ny vehivavy hatrany atapon-doha. vita ty zavatra ty dia mandeha amin'izay aloha fa mbola metrapetraka asa rehefa avy eo zay manomboka mahasorenana ataon'ilay olona amin'ilay taratasy fiainana ao an-trano koa efa manomboka tena makaleo koa tsy haiko hoe hododonana angamba sisaka ny vola efa lasa naka ny volako maikery iny efa soni kely tsy ampyray minitra iny tsy vita ihany hatramin'izao fa maninona nefa raha tsona ilay namanao izy ihany mahalala ilay olona mantsy fa raha tsy izany tonga dia nale mivatana tany an-tranony tany ka izay mihitsy angamba ny atao so mba zandry no voatsoka voalohany ao an-trano le anja mihitsy eny mampanahy ahy raha ino mahafantajavatra angamba asa fotsiny fa airiny atota taratasy ry marina ve tsy mba tsikariny mihitsy matoa mbola tsy misy nykoropaka atao dia midiky izany fa mbola tsy hitany izao aloha andao antsona le namanao dia rehefa tsy vitany ao anatin'ny 3 andro dia asaina veriny manontolo le vola tsy banga raha mitetika no be isaina eo dia mifankahita kely amin'izay ka izay mihitsy any ny eritreritra io aiza moa le fidaiko teo maty koa ny findayany tsy
tsy azoko mihitsy. Mitady anao fika masisony ianao ronino a. Aleo rehefa tonga any an-trano rangahy iverenako antsona. Tsy misy miala mainy izany kosa eo aloha a. Ndao e. Maninona koa ry ny tsy mandray telefonina mihitsy e. Mamofo nday tsy. Da aveo indray rehefa velona dia tsy raisiny. Sanatria ka ho fitahany iny aho e. Very aho vola beako. Dia inona ny ataoko? Iza koa ry izany miandro izany? Hery ty. Allô? Tena mbola tsy azo letsy ilay olona. Tsy mandray telefonina mihitsy. Manandrana foana ato fa tsy mandray mihitsy izy ko. Izay aloha fa velako ianao e. Mika, fangahy ianao tsy niasa? Fa izy ty olona tsoina nefa tsy mety mandray ty. Ianao koa zany. Mbola any ambanivohitra anay re zany e. Fa misy inona, misy olana nga? Ka tsy misy. Tsy misy ny olana. Ny antony misy mitady dia ilatsako ianao fa ikarakara-kely ka. Andraso kely anery mino e. Losy ty marina. So mba misy zavatra tsikariny aza amin'ny fihetsiko teo. Ahoana izay? Zany ery mika mbola maika anao raharaha e. Fa misy inona? Tsisy ninninona akory fa saika anytany fotsiny aho hoe mba nanahoana le olona tsy salama teny amin'ny hopitaly. To tsy henoko na nisy resaka tsony mantso mitoy amiko. Ty vao tena loza. Ay tokoa moa mbola tsy nofaranako iny resaka iny. Dia inona indray zao no lazaiko an'ity eto? Manontany anao anie ahy to ilozanao mihanahana fotsiny ko. To hoe efa tsy dia maninona hony. Dia efa mba navelako mikarakara ny reniny amin'izay fa mba reraka koa anie ahy. Ka andao ary aloha mba handalo hitsidika iny sika raha izany. Zaho koa mba ndrava aloha aloha. Ka aisaika adiniko. Kefa nampilazaka ary zareo teny hoe efa nivoaka honiko. Dia maninona tsara zaniko dia aleo mankany an-trano raha izaniko. Ka ny olana nery mika dia efa lasa ny mahajanga ry zareo e. Lasa maleriva. Ampiresanao eto fotsiny rehefa ny andro miariva ihany. Mbola be dabe ny zavatra ataoko ka. Tena tsy mandiso any eritreritra ka misy zavatra hafa mihitsy ataony mino any ivelany any. Nihevitra izy fa tena hoe hiasa tokoa androany. Nandrasany tsara aho laza dia iny koa izy fa nivoaka rehefa kelikely. Dia hatramin'izao mbola tsy nody nefa ny andro ity efa ho hariva. Dia tahaka izao foana izany no ataony rehefa tsy ato ah. Miala maraina dia tsy mody raha tsy hariva ary milaza hoe reraka avy eo. Mety mitombona ihany aloha ngamba le lazay ny anja tamiko hoe mampirafy izy any ivelany any. Nay amantsy mba niaino amin'ilay zanako hatramin'izay a. Jamba ny fitiavana mino diso tafaotra loatra koa n'ity izahay. Aleo aloha moka solosaina hijereko mail ny dralavy any am-piasana azy sao dia misy zavatra ilana any. Re finona koa ty valopolatsaka avy eo anaty kitapo ity. To tsaroko tsara mantsy fa tsy napiditra valopy tato ka. Sady mihidy izy zany. Aleo eo ho jerena. Oy, to sary andrekiako. Sary mino famahana amin'ny lehilahy. Ary ty ray ity mbola izy ihany koa fanovaka amin'ilay lehilahy. Misy taratasy kely anie miaraka amin'izy reto izany. Aleo eo vakiny reto. Reo ny porofo ry dada. Inoko fa mino amin'izay ianao.
Mazava zany fa ianja no nanitsika n'ity valopy ity tatoka. Mahita amiko ianao ry mino androany. Zahay vao miditry ny trano ny fotsy varavarana. Mika fa tonga sady nga ianao? Fa taiza moa ianao no efa andro amin'ny fito zao vao miditry ny trano. Ay, Mika koa zany vidy zavatra kely tatsy ivelany tatsy fotsiny. Nividy zavatra kely tatsy ivelany tatsy fe dia manariva andro mihitsy sa nanisa vitsika teny an-dalana. Dia firy zany zao ny fitambaran'ny vitsika voisanao nandritra n'izay marain'izay ka hatramin'izao ka. Zary mino aza mba ianarana mandangalanga tsony a. Ampy izay nafafinao zay. Maninona nefa raha tonga dia tsy olona hoe niaraka tamin'ny lehilahinao tany ianao e. Me tsara viletseto masoko eto fotsiny. Fa inona koa ty lazainao e, lehilahy izy? Aza dia mifanendrikendrika kely tsika. Manana porofony amin'izay voalazanao zany nga ianao? Ay, porofony ilainao. Inona ry reo? Sarin'izy io. Fa ahoana koa ary nisy mitony sary tony any amin'ny Mika. Nisy nanara-maso efa ela zany zay sera zao fandehan'izao a. Ary toy ilozanao mianahana fotsiny e. Ka efa io izy io zany ko. Inona tsony moa ny azavaiko eo e? Ay. Io ny olona miaraka amiko ary vaditsoely zahay. Ampy anao ve zay e? Ampy anao ve ho azy efa nazavako zay sa mbola ho tantarako hatramin'ny antony niarahako taminao? Mbola tsy androany ny fotoana tokony lazako azy anao e. Zao a, vehivavy edala. Zao dia zao anao dia miala ato amin'ity trano ity. Tsy te hitanao antsony a. Rofo daholo ny etanao dia lasa any amin'izay ho vadinao any. Aiza renao zany ry Mika. Za tompo-trano indray ve ny anaranao roana? Mandehany ianao mandeha fa aza mirediredy eto a. Tranoko ty ary za mivantana mihitsy ny mandroaka anao. Tranonao taloha. Fa izy amin'izao ary tsy vitany hoe ty trano ty any fa mifananana rehetra mihitsy a. Inona? Efa misoratra amiko avokoa. Mazava? Même porofo e. Mandrasa kely. Aza maika ny amin'izany fa ho avy tsy ela raha porofo ny ilainao. Zay aloha fa lasa kely tsotsotra e. Dia akafizy tsara ny fiainana farany ato anatin'ity trano raitra dia raitra ity satria raha ampitsy dia mety efa hiala ato a. Manao zavatra angatana? Tsy manao ninina ka. Misy lanao anga? Misy zavatra ohatrany tsy mety ilay ordure dada. Fa tsy mety ahoana koa e. Sy mbana sahady zay. Ontso. Mety misy voakitoko tsy nangamba fa ohatrany tsy mety miala mihitsy ilay zavatra io. Ao hoe jereko. Tiare. Ary lasaizy nina? Mama ho hafa mba manajandry olona. Efa tenenina foana ianao dia mbola manao ihany. Lasa nandeha mivoaka any izy e. Tena lasa mazoto mivoaka mihitsy ange izy iny tato ato zay. Manao ahoana hono ilay maratra? Ohatrany tsy niresaresaka an'izay tsony izy a. Za koa ohatrany nanadinina ny tany azoko. Ay ve. Fa mbola mamerina fisaorana foana aloha ry dada amin'ity fanomezana raitra be ity a. Tsy misy fisaorana re. Tena tsapako mihitsy nefa nisy elanelany sika mianaka teo aloha teo e. Za koa moa tena repotry ny asa mihitsy amin'ilay voanandray mpiasa vaovao dia mbola manaraka ny dralahakaiko. Rehefa tonga atao trano indray dia tsy hanay nigidrakidra lavanareo ka aiza moa nisy fotoana mba ho antsika mianaka mihitsy. Ka endry dada raha mbola mijanona ato dia tsy hisy tokantrano sambatra izany ato a. Fa maninona koa nefa raha isarahana any iny e. Sady olona tsy tia ny dada akory ve. Fa tsy tia ahoana indray e. Tsy tia avy izy dia nanika hipetraka aty. Ka aty amin'ny dada misy volako. Raha tiany ve dada dia ho ampirafesiny e. Mba hatongava saina fa efa hitsaha ny vehivavy hatrany an-tampon-doha.
Vita ty zavatra ty dia mandaina amin'izay aloha fa mbola metrapetraka asa rehefa avy eo e zay. Tena manomboka mahasorenana ataon'ilay olona amin'ilay taratasy a fiainana ao an-trano koa efa manomboka tena makaleo koa tsy haiko hoe hodidonana angamba sisaka ny vola efa lasa naka ny volako maika reny efa sonia kely tsy ampy ray minitra iny tsy vita ihany hatramin'izao fa maninona nefa raha tsona ilay namanao e izy ihany no mahalala ilay olona mantsy fa raha tsy izany tonga dia nale mivatana tany an-tranony tany ka izay mihitsy angamba ny atao e so mba za indray no voatsoka voalohany ao an-trano ao le anja mihitsy eny mampanahy ahy raha ino mahafantajavatra angamba asa fotsiny fa iriny atota taratasy ry marina ve tsy mba tsy kary mihitsy e matombo ay mandrotsy lezy a atiny tranontsika ary tena hoaizany atsarana trano re olona nahazo kosa aloha tsika e fa nga moa tsika moa makany raty izany e mipetrapetra fa inona ary ty ataonao ty e mika mika hay ianao ihany fa mody tsy mamaly avy fa nitondra surprise be ho anao zay e avy io fa inona ary ty miaotraohatra be tampoko ty dia vitanao very mino e fa dia inona ny raha tsy nataoko anao tsy nisy ka sobiasa ny nataonao ianao ane le olona tsotry e tsy mahavita manisy raha tsy olona izany raha tsy tamin'ny vadinao ihany tena tsy valiny ianao ry mino a tsy vitan'ny mpangalatra anao fa mbola mpamadika ihany koa dia zao ve mba valiny fitiavako anao hatramin'izay firy-taona izay e ary tsy vitan'izay fa namizako mivady sy nanaovako akilabon'izanako noho ny fitiavana anao ihany mba hananao izay sitraponao any ary tsy oroninnininy ianao rariny ihany anja raha tsy tianao ka aika tena zao ny toetranao oka aloha zava aminao a fa tsy misy iraraiko an'izay fitiavanao any ary tsy misy asako sainana dia ti ana tsy ti aza ny zanakao tsy nydongo tiavana koa e ny anao anie ndre matoka sitrapony te araka amiko e ary tsy nanery anao any hitondra hipetraka taty fa ianao no misisika no izany zakao vokany zao ny alehany rehefa adalam-behivavy loatra e ny vady tena tia sy ny karakara teo tsy najaina fa mbola nikiliolio mitady any akafany ihany zao ty ny tanana vototra moa nantenay tsy azo ela be zany e tonga eto zahay a ampafantatra anao fa efa misoratra amiko manontolo ny fananana rehetra na trano na tany na orinasa dia nydedavina reo trano fa ilainay ny anay fa nga izy ty vita amin'ny vavabe toy izany fotsiny ka ay moa pirofo mivaingana no ilainao indro ary reo daholy reo avokoa ny taratasy manamarina an'izany reo dia reo fa za mianana fotsiny eo e reo no ilainao hita mantsy io vakeo kamana mino amin'izay lozinina re ty ry lanitro inona tsongo no azo atao amin'ity fa tena vitany namadika azo manontolo amin'ny anarany sasatra ho olona fotsiny izany hatramin'izay zay zany vo tena ho very lary mihitsy ory mino a fa misaina avy anao sa tsy misainy fitiava-mbola fitiava-karena ve ny antony anaovanao an'izao e fa iza moa rangahatiny tsy te hana-karena sy tsy te iondam-bola eto ambonin'ny tany a mandainga rangaha zay milasa fa te hijanona fotsiny ao anaty fahatrana sy fiafiana izany a
te hiadana daholo ny olona rehetra ary samy manao izay fomba hitany sy azahoany vola vetivety. fa tsy amin'ny asa ratsy sy fisolokiana toy izao ataonao zao kosa ka dia mieritreritra ve anao fa hitonanao akaiza izay rehetra azonao tamin'izao fisolokiana nataonao azao? Tsy hainao angaly hoe izay azo amin'ny kilodoka dia mivoaka amin'ny makarakara maniry fiadanana eo ambany aheron'ny olona. Manono fiatandro anao raha izany e. Raha ty anankiray sy te hiadana hitovy amin'ny hafa raha matoa ty dia mila misasatra fa tsy mamantambonina. Ka na inona moral omenao ahy eto tsy mampiovininina intsony izany e. Ary ero to tsy miteny mihitsy efa tatrana ianao zao e. Ka tsy dia mbola hitako loatra an'ilay izay olona zainy e. Mbola faly be koa mahita an'ireto valika sasaran'ilay vadiko retiko. Efa tsika daholo kiry eo ary mba isaory aloha itololito lesy fa raha tsy izy anie tsy nanana an'izao tsika e. Ela kosa tsy mba mahalala fomba. Akombony ny vavanao Way marina misaotra letsy a. Izaho moa tsy dia mahay miteny fa efa misaotra izay. Izany hono ry mika efa misaotra izy. Aleo aloha manana efitra any e. Andao reraka amiko ialahy hijerana efitra misy atsika. Tena tsy vaninareo. Efa tonga ato zanaky ny maty. Tonga soa indray ary nafarana hitsidika farany an'ity trano ity anga. Ay koa mbola aty le mpamosavy nalahelo anao a dia notika so mantsy zao sika ny eo na farany eto. Ka inona hoandry mama amin'ny vaovao teto Fa ngaha kosa ki mbola tsy nilazainy dadandria zao nahazo trano vaovao zao kia faly tsy mbola nahita olona vendrana ohatra anareo aloha hatramin'izay niainako teto ambony ity tany ity e. Indrindra moa fa ty raindry ity. Zany Ie. Ary mbola miandrendreny vava be andry reny koa. Izy tsika zao no mivoaka mpandresy ndroandria tamin'izany fa tsy niala teto fa zao kosa ny fanohitra tamin'izany misy. Ekeko hoe tonga saindry tamin'ireny hoe vola sy fananana nijanonako tato. Marina izany. Fa tsy takatra ny saikeldrio mihitsy nitetika anakako an'izany. Dia zao hitandry zao ny fombiazany. Tsy lava be tsony eky fa mandehana rofy netanareo dia lasinareo mivoaka ny tranoko zao dia zao. Fa marenina ve? Sa tsy mety ngasy? Lasa hoa. tapitra ny teninao anjarako indray ary zao manaika aloha zao hoe manaika anao namidinao tanteraka dada. Ka kely sainako. Ary aza tapahana aloha ny teniko hoe tsy nanapaka anao mihitsy ateo. Kely saina tokoa ianao. Tsy kely saina velively izy fa tsamba ny fitiavana anao. Kanefa dia nifahananao lainga isan'andro zao nanehoanao fihetsika mody ty. Na ianao ka dia tsy andanin'izay nefa naharaka tsara ny tianao atao. Diso tetika ianao rinilo diso tetika hatrany amboalohany ary tsy nahomby izany tetiko izany. Milazanao mahery ianao saingy tsy takatry ny saikelinao fa mbola nisy mahery noho ianao. Reto ny taratasinao dada. Tsy voakitika akory reny na ray aza. Ary tsy misy banga fanananao na dia kely aza fa aza mana. Fa hoy zao e Hevitra tsy takatry ny kely saina io raha matoty taratasy tsy izy reny hitanao tao anaty vatasariany reny. Ny tena taratasy mirakitra amin'ny fanananay ray manontolo efa nafindrako tany amina rindra avokoa hatramin'ny natongavanao ka nisoloko an'ireny osoko reny. Tsy tsikaritra fa tsy solian'ny dadanao ao. Averiko hatrany ho masaka ao andohanareo fa diso tetikinareo. Raha misy ny tokony hialato izany anio dia enao anio satria tranonay ty. Eny hiala ho aiza nefa moa ampandrosoiko ireo polisy ao ivelany ao reo na anio tokoa manko sisa ny onana farany satria mety ho any amponjana andanianao ny atany ranao rinio. Izay mamaky rivotra ao ka hijinja tadio.
velanareo arasefo aza sosotomina toy io ery vela koa rasefo tsy misy idirako nonakandreny olona tsy fantatra koa reo vehivavy io aoka rasefo aoka mariny ay ve nisy an'izany rehetra izany dia nafenonoary ianjy ka mba tiako nahita azo diso fanantenana oatra n'indry dada raha nolazaiko anao amin'ny loha mantsy ireny mety ohatra hoe nyroahanao fotsonitsotro izao izy dia izay tena lalina izany ndretriko mino amin'izay izany dada fa tsy nisy akory reny tany amin'ny hôpitaly ireny sy reny volana angatahany ireny ianao koa re ty anaka ka na ninenako mihitsy ny tsy ny teninao tamin'ireny ka tena mbola mamerina fonana aminao ary anja tsy tena loatra ary tsy mba nanaraka ny safidinao raha mba neny anao amin'ny mantsy dia tsy nisy mitoy izao io fonakainko ny titrako anaka namoizako tsy satry ny reninao fa tena io fa manomboka eto ary tapakevitra ny tsy anamaditsony fa anao izay hatafitanao anatra ho ary reny za kosa ngery data tsy niteny hoe tsy mahazo manambady ianao fa mba ohatra hoe mba hamery-taona na roa taona any za kosa aveo dia anakana raha misy an'izany tandremo fotsiny sao vehivavy be fitetika ohatra andromino dia ho diso-ketrika eo izy amin'izany fa ny zanako anie ka olona lalitsainy dia mahita lazaina koa dady ty fa za aloha tena mamela ny dady amin'ny foko rehetra misaotra kia ninona dalàna seloka vitanao dia tsy ho verin'izay tsy ho raiko mihitsy ianao olona fery aza ve avelako dia ny raiko izay niteraka ndray tsy ho amin-drako fo mino fa ho anatra tanteraka ho anao ry misaotra betsaka anaka ary aza manandry fa tena efa fay ahy fiainana vaovaona eny antsika manomboka eto ho marika izany aloha dia andao mba hanao fiaraha-misakafo kely sika telo mianaka telo mianaka izy ary dada za dia ianao ary narindra namanao ry sady mba ho mariky ny fisaorana azy ihany koa tamin'ny fanampiananao ay ve narindry ianao ty koa kakakabe hoe telo mianaka izako alefa raikitra izany eny atsoko izy izany lasa vetivety ary dada ndao ary natolotry ny radio madagasikara ho anao nandritra iny herinandro iny ketrika tantara mitoy nosoratany nomenjanahary miaro zo ivety na miaro nomenjanahary nolalaoviny Sylviarandrenatoandro Danila Ndiony miaraka amin'ny Nambinina sy Gaston Panadodosa Gaston Randriamanalina